Mamakady amin'ny gorakora ny filoham-pirenena era-jonary mampianina, ny fandaniam-bola sy ny famoam-bolam-panjakana, ny fanomezana tany-panjakana ho an'ny olon-tsotra, miantona avokoa ireo. Mitaky tombontsoa hatrany ireo CT tsy Tsimbazaza, ao ihany koa ireo midongy tsy mety miala amin'ny tranom-panjakana hatreto. Bizina telefônina, hiteny Analakely ny mora indrindra hatramin'ny roa tapitrisa ariary. Maro ireo miantsehatra amin'izany ankehitriny ary manjifa eny hatramin'ny minisitra. Maresaka avy any ivelany, teratany Sinoa mahavita mananika 20 metatra ao anatin'ny 20 sekondra ary anisan'ireo nahazo ny diplôma ny Guinness taona 14 sy 2000 izy tamin'ity akingany ananany ity. Ny andindin'izay rehetra izay ato anatin'ny fampalam-baovao. Ankasitrahana ny fanarano tsy tapaka ny Cool TV sy Cool FM amin'izao ariva izao. Miaraba tompoko lahy makasitraka tompoko vavy manasanao ampananjara anaraka ity fampahalalam-baovao ity hatramin'ny farany. Anomboantsika izao fampahalalam-baovao izao ary ny resaka politika avy hatrany no tanterahina androany ny filan-kevitry ny ministra voalohany no tarihan'ny filoham-pirenena era-jonary mampianina voaresaka ny sehatra sosialy, politika ary ny sehatra ara-toekarena. Famintinana makasika izay. Voarara avokoa ny famindrana na fanomezana na fanolorana na fikarakarana ny tota-taratasy momba ny tany-panjakana ho an'ny olona na fikambanana hafa manomboka izao. Voarara ihany koa ny famoaham-bolam-panjakana mihoatra ny 200 tapitrisa ariary. Arahan'ny fiadidinan'ny Repoblika Maso akaiky avokoa ny famoaham-bolam-panjakana rehetra ary azon'izy ireo takina amin'ny fotoana rehetra ny antota-taratasy momba ny fikirakirana ny volam-panjakana isaky ny ministera. Tsy azo atao intsony ary voarara ny fanomezana alalana na lisansa na ho amin'ny resaka harena-kibon'ny tany, ny jono, ny fifandraisan-davitra sy ny fifandraisana ary ny serasera sy ireo karazana lisansa hafa. Tsy misy afaka mindram-bola amin'ny anaran'ny fanjakana malagasy intsony manomboka izao raha tsy mahazo alalana manokana avy amin'ny praiminisitra na ny filohan'ny repoblika. Mbola manakery ny fandrarana ny fanokafana kaotam-bola manokana ny atao hoe compte de dépôt eny anivon'ny ministera. Tsy maintsy mila fanomezan-dalana manokana avy amin'ny filoham-pirenena ny fividianana fiara ataon'ny ministera. Tsy misy azo okitiana intsony na fironona ny andinin-dalana momba ny tombontsoa na ireo mifehy ny mpiasam-panjakana ambony na ireo mpiasa eny anivon'ny ministera. Tsy misy intsony ny fahafahana manendry tompon'andraikitra ambony raha tsy noho ny antony manokana azahoana lalana avy amin'ny filohan'ny repoblika. Mila entina eo amin'ny filan-kevitry ny ministra ny fangatahana ny fanafoanana na fampianana ny haba sy ny hetra amin'ny resaka faditseranana. Afaka mivoaka ny velany manao iraka ny ministra saingy tsy maintsy mahazo alalana manokana izany ary antohan'ny fanjakana. Napetraky ny filoham-pirenena mazava ny politika tsy maintsy atao dia ny fampihavana-pirenena sy ny fanaraha-maso ny resaka zon'olombelona ka tsy azo edikevitra ireo. Raha vandroana ihany koa ny sampam-pitsikilovana DST sy ny FIS na ny force d'intervention spéciale izay teo ambany fiadidiny ny fitondrana tetezamita. Nisorona tamin'ny toerany ihany koa ny sekretera jeneral ny fiadidinany tetezamita, ny taleny ny kabinetra ny fiadidinany tetezamita, tsy mbola fantatra tamin'ity didimpanjakana ity kosa ireo izay solo-toerana azy. Tontolon'ny politika izay hatrany somary nisahotaka androany ny tetsy amin'ny lapan'ny anteny miram-pirenena tetsy Tsimbazaza mitaky ny fampanajana ny zon'izy ireo ny mpikambana ao aminatin'izany kongresin'ny tetezamita izany. Tsy mifanaraka amin'ny fomba ampalalana ny zava-misy amin'ny daholobe ny mpikambana raikitra ny faniliana ny mpanao gazety teny atoerana. Ilda Sinjo. Ora maromaro no nivory teto amin'ny trano fisakafoanana eto amin'ny lapany mpikambana ao amin'ny kongresin'ny tetezamita manodidina ny 20.
Efa herinandro izay no nisesy ny fivoriana tsoy ity androany ity raha ny fanamarinam-baovao natao teny antoerana tsy mbola nisy ny fampalalana mivantana ny vahoaka ny zava-mitranga mbola sakena fenina mihitsy azy ity resaka ity satria nailika sy nampiakaram-peo ny mpanao gazety. Ny fiadinan'ny tombontsoan'ny rehetra no voalaza fa antony fivoriana. Ny fitakiana ny karatra solika roa hetsy isam-bolana isan'olona hatramin'ny volana oktobra ny tena votoatin'ny fangatahana. Tsy ny rehetra kosa nefa no te hilaza izany tamin'ny mpanao gazety. Ny fanarahana tato amin'ny kongresin'ny teteza mita nanomboka tamin'ny volana oktobra dia manana zoy zahay omena 3 millions FMG sekal isambolana hatramin'izay. Rehefa nanomboka tamin'ny oktobra 2 millions FMG no omenanay, ny 1 million FMG sy voarainay fa aloha amin'ny janvier 2014 aty. Zany hoe hatramin'izao zany aloha dia anananay 3 millions FMG isaky ny CT ny zareo tsy mbola misy resaka anina aloha rangaha zao mbola tenenina asa mbola resahana mihitsy resaka misy problème le fa zareo mbola resahana aloha fa nrananao manokana resaho. Tsy mbola nisy ny zavatra tapaka teto Tsimbazaza mikasika ity fitakiana ity. Efa hita taratra fa tsy anaiky mora foana ireto mpikambana ireto fa hiady ny tombontsoany faraparany mialoha ny ialan'ny lapa. Fa mbola hijanona eo amin'izay olan'ny mpikambana ho nivon'ny kongresin'ny teteza mita izay hatrany isika fa iresaka kosa mahakasika ny trano misy azy ireo. Misy no mipetraka ao mandavataona, misy kosa ny mametraka olo-kafa amin'ny trano raha ny fanadihadiana natao. Miandry ny tindrim-panjakana manafoana ny fanendrena azy ireo moa ny mpikambana vao hiala amin'ny trano raha ny fantatra Ilda Sinjoatrany. Ny 9 novambra 2024 vao nipetraka ara-dalàna ny fitsipika mifehy trano fandraisana ireto mpikambana ao amin'ny anteny mera-pirenena no lovain'ny kongresin'ny teteza mita ireto. Ao amin'ny andinin'ny fahatelo amin'ny fitsipika anatin'io dia mazava fa ny mpikambana amin'ny kongresin'ny teteza mita ihany no mahazo mipetraka amin'ireo efitrano 20 natokana handraisana azy ireo. Tsy izany anefa ny zava-misy raha ny fanadihadiana natao teny antoerana maro amin'ireo mpikambana no mametraka olon-tsotra na ny sakaizany amin'ny trano. Mahalala izany ny tompon'andraikitra isantsokajiny saingy miandry ny fahatsapatenany tsirairay. Maheno izay hoe misy olona tsy CT fa mipetraka amin'ilay trano. Ohatrany ahoana ny fanaraha-maso zany? Sarotra miteny an'izay izao fanaraha-maso fa efa misy zany izao misy réglementaire io arahiny amin'izao. Simba ny fototra-vitrasa eto amin'ity trano ity, ny ranony jiramamy kararana fotsiny, tsy misy itsony na ny robinet aza, ny toeram-pivoahana, tsy mampino hoe olona manana andraikitra ambony amin'ny firenena no mampiasa azy. Ilana fanamboarana ny trano ary anomanana izany indrindra no antony analana ireo mpikambana amin'ny kongresin'ny teteza mita ireo tian'izao sahady. Etsakilan'izay, ny mpikambana tsy mbola mieritreritra ny ala eto amin'ny ireto trano ireto, miandry ny fanalana azy ireo antaratasy. Fivoriana teo zany zay hoe tsy naka-media moa zany zay fa hoe dekret nametrahantsika ity tsy tranontsika sy tranony babantsika ity itsika olona mpanao lalàna finovaovana mipetraka ny député élu dia miala tsika. Zay zany fanapahan-kevitra teo dia miariny dekret ny abrogation zany zahay. Toerana natao ametrahana ireo mpikambana ao amin'ny kongresin'ny teteza mita mandritra ny fivoriana 4 isan-taona izay maharitra 5 andro isany mandritra ny taona tony trano itony. Misy anefa ireo manorom-ponenana ny trano rahateo, tsy andoavam-bola, ny jiro sy rano maimai-poana, ny trano misy papirina sy mpamafy isan'andro. Raha ny fitsipika anatiny 5 andro aorian'ny fiafaran'ny fotoam-piasany no tsy maintsy mandao ny trano ny mpampiasa izany. Ivadika pejy hafa kosa indray isika nitondra ny heviny ny lehiben'ny etat-major général ny tafika malagasy androany manoloana ny raharaha izay nahaverizana bala misa 5 tetsy amin'ny bany vato ka nampidirana amponja ireo miaramila misa 220 maly teny tsy afa.
ho azy. Dia ny fanadihadiana izay mbola mandeha amin'izao fotoana izao no hamaritra izay navita ny heloka. Vitsy hoy ity lehibe ny SEMGAM ity ireo olona izay afaka miazo ny saut de bombe ka miaingy amin'izay ny fanadihadiana. Fanazavana misimisy kokoa mahakasika izay. Fadivato zany fandimby baniny premier refi miambina ny ao ary misy efa piasa raikitra koa mipetraka ao io izay avy any amin'ny kapisaky izahay mbola tsy nahazo nahita ny dossier sady tsy afaka ny anao an'izany koa fa zay no zavatra misy ka tsy maintsy misy fepetra ho raisina amin'izany ary tsy maintsy ho mafisina ny fiambenana tsy maintsy jerena daholo taizany misy lesoka ary tsy maintsy arenina farany izay aingana. Lafiny ekonomika kosa indray indroa miataona izay no niakatra ny vidin'ny lasantsy. Amin'izao fotoana izao mahatratra 703 ariary ny litatra raha toka 703 izany tamin'ny fiakaram-bidy voalohany. Misy fiantraikany amin'ny fantana amin'ny mpitondra taksi izay fiangaram-bidy izay raha ny fantatra. Manana ny fomba enti-miasa ireo mpitondra taksi manoloana izany, tsy mampiakatra ny sarandalana raha teo izy ireo. Fanadihadiana mahakasika izay. Ny enany fa efa mividin'ny mpanjifa taksi eto Antananarivo sy ny manodidina raha ny fanadihadiana natao. Raha nitondra olona roa ity mpamily ity talohan'ny fiakarana dia mbola misy manakana eny an-dalana. Sara raha mahita olona ray ity mpamily ity amin'izao fotoana izao amin'ny sotran-dalana alehany. Andony iray tsy ampiakaran'ny taksi ny sarandalana izany fianany fa efa mividy izany. Ho an'ity mpamily ity izao ohatra dia tsy maharaka ny fikojakojanan'ny fiara intsony ny vola miditra aminy isan'andro. Noho izany tsy maintsy atao versement sy entina mody antohan'ny fandaniana ao tokantrano. Miasa mafy be ianao raha taloha ianao tokony mahavita hoe korsa folo dia zao zany ianao mitady korsa 5 folo nefa le resety amin'izao zany ohatrany ambany be mihoatrany le aminy. Ianao zany miasa mafy be, za zao vao mividy pneu omaly. Le pneu zany zao raha occasion vidinao 3 mois dia tapitra satria raha miraly foana ianao zany dia tapan'izay ianao dia pneu vidanako pneu roa zao maly 400 000 francs ny anankiroa, 80 000 ariary ny anankiroa zany. Ny amortisseur zao tsy voasolo ny accessoire rehetrarehetra zany zao tsy vita intsony mihitsy amin'izao. Dia misy le olona tesitra, misy tesitra le olona satria tomobilinao ratsy be ozy. Isan'ny antony mampitombo ny fahasamban'ny taksi maro ka mahatonga an'ireo fiarakaretsaka misy eto an-drenivohitra ho miaratsy hatrany ity tranga ity. Efa voararan'ny lalàna amin'izao fotoana izao ny fampifandraisana mivantana ny solika amin'ny fiara avy amin'ny alalan'ny fantsona sy ny tavoahangy izay fataon'ny taksi an-drenivohitra. Mbola maro anefa no manao izany noho fomba raha io ahafahana mijery mivantana ny fandaniana. Afenina mafy izany ankehitriny. Matetika raha vao misy fiakarana ny lalana hitondrana ny mpanjifa vao tsy afaka mampiena ny sarandalana loatra izy ireo. Ankoatr'izay raha vao misy irika dia mamono motera izy ireo. Raha mampiditra atao etika hoe 150 000 miaraka amin'ny versement tamin'ny taloha dia zao lasa minimum 100 000 eo. Mitante poamory foana zany matetika izay ny azonay atao. Ankoatran'izay tsisy afa-tsy zay zany. Io moa zany raha malala le fiantraikan'le crise zany. Ka io koa zany raha ny tena izy le taxi zany ohatrany hoe tsy haiko na tsy lara-pahamerana ny fanjakana fa mila jerevana akaiky zany le asan'ny taxi. Zany hoe zay zany tena hita sotra mihitsy tsy manana coopérative, tsisy association fa samy mandeha samy mitady zany. Misa 7 ny taksi eto an-drenivohitra ankehitriny na dia ny commune aza nefa sahirana manodidina ny 5,000 amin'izy ireo ihany no ara-dalàna. Izany hoe taksi maro no tsy manana lisansa akory miasa eto an-drenivohitra ary manampitrotraka an'izany ny ara-tsintsena. Ankoatran'ireo antony ilana fanavozana amin'ity sehatra ity ny tsy fanandran-dalàna maro eto an-drenivohitra raha ny fanadidina nataonay 12 eo ny fiarakaretsaka mandeha amin'ny gasoil amin'izao fotoana izao. Fa mbola hijanona eo amin'izay tontolon'ny fitaterana izay hatrany isika, mijanona honono fotsiny hatreto ny resaka fifandratoeran'ny stationnement eny amin'ny fahasankarana hoe ny Ambohijanaka. Samy miandry daholo anefa na ny mpandeha, na ny mpivarotra, na ireo chauffeur taxi brousse sy taxi ville. Samy manatombo daholo ny tany eto amin'ny fahasankarana na ny eny Ambohijanaka. Ka itao Andretsilavo. Maro amin'ireo vahoaka mifamezivezy eto amin'ny fahasankarana no efa mahafantatra fa afindra eny Ambohijanaka ity toeram-piantsonan'ny fiara ity. Manova zavatra eo amin'ny andavanandrom-piainan'ny olona nefa izany fiovana izany. Misy amin'ireo olona miasa eto manaiky ny findrana toerana, misy kosa ny mankasitraka ny fijanonana eto saingy mila fanatsarana.
Io zany dia tsy misy olana satria zay moa ny zavatra tena ilaina zay zany a satria zany moa moty toerana ty zany alainy tompony. Tsy maintsy misy fahasahiranana satria ny toerana me lavitra me mikisaka fa raha milafitra ray zay a malalaka zany le toerana dia mety misy filaminana. Mba te hanana station mamanara-penitra ohatran'ny Mazangaza mba miala rivotra miala ny embouteillage. Na eo azy izany fanatsarana hatrany no tadiavina rehefa misy fanovana toy izao. Ho sarotra ho an'ny mpandeha sy ireo mpivarotra nefa ny hanenjika eny Ambohijanaka. Mitombo ny vola miala amin'izy ireo, indrindra eo amin'ny fitanteran'entana ho an'ireo mpivarotra avy any amin'ny faritra maka entana eto an-drenivohitra. Ohatra miala am-poasara ny entana jusqu'à Ambohijanaka ohatriny afriny tony zany masokariny dia hatrany ambanivohitra any zany ho voa aby amin'izay. Tsy mety amin'izany raha ty lavitra loatra zany dia olona any tena marina raha hita aty amin'ny villa zany dia firiana taxi ohatriny zany no firiana taxi ho any avy any Ambohijanaka ao akaty amin'ny villa. Nefa misy ange avy eto amin'ity fahasankarana ty misy mody any Vato, Ambohimanarina, Ambohimangakely. Raha any Ambohijanaka zany ho any Andravoahangy zany roa alina dia ahoana manana an'izay fahefana zay hoe le tsirairay dia mety sady tsy mety ohatra fotsiny zany zay. Ny taona 3 no tonga teto amin'ity toerana ity ny stationnement. 10 taona lasa izay mbola eto ihany hatramin'izao fotoana izao kanefa enim-bolana ny fantatra fa hijanonany eto. Tsy ahivina fa mitentina 20 miliara ariary ny fanampiana natoton'ny fanjakana ho an'ny sehatry ny fitaterana manokana ny taona 2012. Mahakasika ny tontolon'ny fifamoivoizana kosa indray, fiara enina no niditra fourrière androany raha antota taratasy mahakasika ny fiara miisa 8 no tsy ara-dalàna ka eny ampilatana ny UMC na ny unité mixte de contrôle. Miandraikitra ny fanaraha-maso ny fifamoivoizana ny fiara mpitatitra olona eto an-drenivohitra izy ireo. Nidina teny anivon'ny faritra maro eto an-drenivohitra moa ireo polisy miisa 50 misahana ny fifamoivoizana ny tontolo andro. Mbola ito isan'andro izay fanaraha-maso ataon'ny UMC izay. Fanazavana misimisy kokoa. Dia misy ihany koa ireo taxi bus mandeha Tsirabe izay hita fa manora collage na maka olona amin'ny faritra tsy tokony hanaovana izany. Eo ihany koa ireo taxi be izay tsy ara-dalàna ny taratasiny dia tsy maintsy nampidirina fourrière miandry ny irregulariser-ny tompony ny taratasin'ilay fiara zany. Le mpivarotra izay mijanona ao anatin'ny refuge ao anatin'ilay faritra tokony hijanonana taxi be zany dia mametraka ny taxi be any amin'ny faritra tokony hijanonany ary mandefa an'ireo mba tsy hijanona ela be eny amin'ny arrêt bus eny amin'ny arrêt anazy eo. Fa amin'izao volana janoary zao kosa no fotoana mampitobaka ireo finday efa niasa amidy any amin'ny mpivarotra mandehandeha eny amin'ny arkady Analakely. Tsy mampaninona ireo mpivarotra anaty magasin ny fisian'izy ireny. Samy manana ny safidiny rahateo ny mpanjifa. Ny andro Rendrinarso. Na ny finday efa niasa tany ivelany na ny teto toerana samy mifatratra ety Analakely avokoa rehefa tsy ilain'ny tompony intsony. Manomboka amin'ny 9 sy 2 hetsy ka mety hatratra hatramin'ny 2 hetsy sy 2 tapitrisa ariary kosa ny vidiny. Ho an'ireo avy any ivelany noho ny tsy fisian'ny taratasy ara-dalàna no tsy ahafahan'ny tranombarotra mandray azy ireny. Zany hoe le prix zany vraiment mety hoe 10 millions na 9 millions 8 millions ny botika eto aminay 6 millions satria eto aminay bagage main avy any andafy dia tonga dia izay mamora le izy be da be zany olona hoe mitondra bagage main 10 pièces 20 pièces vraiment dia mba midiny aty aminay satria raha ny botika izy mandeha tsy raisiny any botika mihitsy. Papier aloha anay tsisy papier moa zay konko tsy manana droit afaka manome facture. Fifanarahana eo amin'ireo mpivarotra sy ireo mpanjifa kosa no mahatonga ireo finday efa niasa teto an-toerana ho tonga ety. Voalohandohan'ny taona tahaka izao no tena mahapetsaka ireo mivarotra ny findainy. Mila vola noho ny tahiry lany nandritra ny fetin'ny krismasy sy ny faran'ny taona. Misy ihany koa anefa ireo te hanana tsaratsara kokoa hatrany. Ny sera ny atao hoe sera zany dia ohatrany hoe le serasera ifandraisanao amin'ny olona zany hoe lasa manana relation amin'olona ianao manana serasera amin'ny olona ianao amin'ny resaka telefona. Ny atao hoe business indray dia ohatrany hoe mba mora amin'ny prix zany bizina mora amin'ny prix raha par rapport ny any amin'ny botika na vitrine. Ohatra mba dia solo izy zany dia atakalony ety ilay izy dia izy koa moa tsy ampy vola dia izay nanaovana an'ilay izy. Satria ny mangazay tsy tsy afaka hanao an'izay raha anao hoe anakalo an'izay izy tsy anaky an'izay le mangazay fa ny mangazay tonga dia mividy fotsiny anao dia izay. Tsy mifidy sarangan'olona raha ny mpisera finday ety Analakely, mety malafo hatramin'ny 5 ny mpivarotra iray ao anatin'ny 2 andro. Sarotra ny ahitana ny vrai marque eny amin'ny magazay noho ny fitobaky ny finday vita sinoa.
Mora hitana kosa ety Analakely ireo vaovao no avy any Chine fa ireo efa niasa no vrai marque. Ety zany tsy mifidy na gasy na vazava dia mifidy ety daholo. Reny ohatra le député reny mividy ety, mpiasa amin'ny fitsarana dia mividy ety daholo. Tsy mifidy olona zany mividy ety. Ito zao ny olona hoe le olona fatatazy reny efa mividy telefaonina taminao. Betsaka za zao manana misy tsy haiko azoko eny misy olona miasa amin'ny tribunaly, misy dokotera, misy ministre ary député, misy olona latsaka misy ST renareo famille presque client eto etabe mihitsy zany vao tamarina zao misy ST tonga teo anakoroa mihitsy izy mividy eto aminay. Manahirana amin'ireo finday efa niasa ny fahatezana dia finday original aza. Tsy mora ihany koa nefa ny mitady ny tena tsara kalitao eny amin'ny magazay na dia misy aza ny antoka. Samy manana ny safidy ny mpanjifa tsirairay, tsy mifanitsaka ihany koa ny tsena raha nambaran'ireo magazay ny entan'izy ireo izay nambarany fa atokisana kokoa noho ny entana jifaina eny an-tsisin-dalana. Izy ireo izay mahalafo finday manodidina ny 2 ka hatramin'ny 10 eo isan'andro. Mpivarotra ivelany zany tsisy mamono ny tsenanay satria samy manana qualité ny entana amidy. Ny endry-zareo misy sous licence ny anay vrai marque ny telefona amidinay satria izay ihany koa no maka anazy any am-potony any Chine. Moa ny endry-zareo indraindray izy mety maka amin'ny tsy haiko, mety mbola miantoka izy ohatra. Nalaza nahitana ireo finday halatra ihany koa tetỳ Analakely. Efa maro ny saron'ny pôlisy, tambazotra no ahafahana mivarotra ireo finday halatra, misy ny mpangalatra fotsiny ihany izay mitondra ireo finday halatra ho amidy. Tsy mandray intsony anefa ireo mpivarotra amin'izao fotoana izao raha nambaran'izy ireo. Mirahina ihany koa amin'ny fandroany ireo mpivarotra halatra izay maro no lasa ny ambodin'ny sotry raha ny loharanom-baovao voaray. Vaovao mahakasika ny toetrandro kosa indray no anohizantsika izao fampahalalam-baovao izao. Ho avy hatrany ny orana mandritra ny 3 andro any amin'ny faritra avaratry Madagasikara tahaka ny Diana, Sava, Boeny, Melaky sy Menabe. Vokatry ny fisiana andian-drahona matevina mitoetra ao amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika izay fisian'ny orana matetika ao anatin'ny 3 andro tahaka ny eto Antananarivo izay. Efa mizotra any atsimo ny kontinanta afrikanina moa izay dian'ny andian-drahona matevina izay. Fanazavana. Fisiny zay zone de convergence intertropicale zay mitoetra amin'ny faritra avaratry ny Nosiny zany manamarika fa tena ao anatin'ny vanim-potoana fahavaratra tanteraka sika. Ny mety entin'izay aty amin'ny faritry ny avoatany dia hitondra orana tandrifin-drahona mety harangokotroka izy saika isan'andro aloha atao anatin'ny 3 andro ho avy. Fa zany akory tsy midika hoe oram-be mikija fa orana somary malefadefaka zany isaky ny hariva ihany zany isaky ahitana ny orana io. Manerana Madagasikara zany dia mitovitovy daholo zay afa-tsy ny faritra atsimo andrefana sy androhiny ihany zany mety hoe maina ny andro satria tsy tonga hatrany ny atao hoe zone de convergence intertropicale. Lafiny koltolary kosa indray tanterahina amin'ny sabotsy ho avy izao etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy kolotsaina Mahamasina ny andian'ny faharoa amin'ny Grand Prix de Madagascar de danse sportive anome sehatra an'ireo ankizy ny club DR amin'ity taona ity. Tontolon'ny dia izay mitaky tanjaka sy hery ary fandaminana ho an'ireo mpandihy matianina narindra ny renomanana. Efa mirona tanteraka amin'ny karazan-diny malagasy amin'izao fotoana izao. Tafiditra tanteraka anatin'izany mendrika izay vao 13 taona. Nandray anjara tamin'ny fifanana Grand Prix de Madagascar de danse sportive andiany voalohany ary anisan'ireo nisongadina tamin'ny skady misy azy. Irijamanitra ho azy ny fitaratra eo amin'ny tontolon'ny dia ka manirihitra eo amin'ny sehatry ny matianina ny tovolahy. Avy mianatra dia tonga dia maka aty dia ka hatramin'izay misy lera vodina nefa ilay izy dia ka hatramin'ny fahavitany ilay izy dia mikotrana foana satria efa akaiky koa ilay fotoana. Dia hatranao raha mila mamerina satria tsy ampy ilay travail aty hita mihitsy hoe atoron'ilay mpampianatra zany aty dia mila atao ilay izy hametrany ilay exercice. Satria izy hitako hoe mahay izy tena tiany koa ilay mandihy. Ankoatra ny fitiavana ny dia, mitaky ezaka ara-batana sy tanjaka ara-tsaina ho an'ireo mpandihy. Fanohanana hatrany ho an'ny mendrika no nentin'ny reniny hatramin'ny 7 taona izay nanombohan'ny nandihy izay. Nisy ny fitandremana tao raha teo eo amin'ny fomba fandizana eo amin'ny danse sportive. Misy hoe tsy mahazo mihinana zavatra mampangeza mba tsy hampitombo be azy amin'ilay kotrana ataony dia ankoatran'izay
manao gym izy na any an-trano ara dia efa tranonao hoe mba manao pompe kely, manao izay ampatsy hitan'ilay kibo satria amin'ilay danse zareo misy hoe azo atao hitany kibo hoe atao an'izao amin'ilay mitandrina an'ilay posture zany. Dia ankoatran'izay izy moa zany amin'ny mahazaza azy sady mbola mianatra dia efa apetraka iray aman-dreny foana ilay hoe ny fianarana atao dia ny danse atao tsara. Na any amin'ny faritra na eto Antananarivo, ho taona eo dia efa mirono eo amin'ny sehatry ny dia ireo ankizy. Manomboka amin'ny 7 taona nefa ny fifananana amin'ny sabotsy ka hatramin'ny 15 taona miakatra. Nisy ny fiofanana ho an'ireo mpitsary nataon'ny federasion mba hiatrehana ny fifananana amin'ny sabotsy ho avy izao. Eo amin'ny resaka teknika zany rehefa tena hoe manamafy an'ilay teknika dia eo ny ankizy somary misatrisatra kamokamo fa antsika malagasy zany manana an'ilay hoe ao anaty rahantsika ilay rythme dia tsika raha vao danse ina na diina raha rythme haitsika mandiha azy fa ny danse sportive somary mila teknika mafimafy zany misy rigueur kely teknika dia any zany ny hitako hoe sarotsarotra mampiditra an'zareo amin'izay hoe mila an'izay ny danse. Fanamanana goavana no tsy maintsy hatrehana rehefa miroso amin'ny tontolon'ny dia. Efa manaitra ny sain'ireo ankizy ny club diary mba ahafahan'izy ireo mitaiza vatana sy matanjaka ara-tsaina. Mitaky teknika sy fahaizana karazan-dia tahaka ny danse sportive sy ny danse de salon. Trangam-piarahamonina kosa indray, lehilahy iray sahabo 17 taona no hita faty tsy ankasina io maraina io. Ny alatsinainy alina no fantatra fa nianjera tato anatin'ity rano feno-tsokafina ity io lehilahy io. 2 andro teo aoriana vao hita ny fatiny. Any alatsinainy bakaroa no fiavian'ity lehilahy ity saingy voasoratra ara-dalàna ao mifoky tany ankasina izany lehilahy izany raha nambaran'ny tompony andraikitra. Mbola tsy fantatra mazava moa hatreto izay antony na tonga ity lehilahy ity tafalatsaka tato anaty rano ka mahatonga azy hamoy ny ainy tahaka izao. Lafim-baovao avy any amin'ny faritra kosa indray, fampiarana ireo fanapahan-kevitra no raisin'ny délégationna manokana tonga amany olana tany Mahajanga no agnatahan'ireo ray aman-dren'ny mpianatra ao amin'ny faritra Boeny. Na dia efa nanomboka niverina tamin'ny laoniny aza ny fampandehanan-draharaha eny anivon'ny université any an-toerana, tsy manaiky ny fanapahan-kevitra no raisina mahakasika ny famerenana an'Andriamatoa Rabesa Zafera Antoine ireo ray aman-dren'ny mpianatra ireo. Ny andindininy tanterin'ny mpanao gazety any an-toerana Hervera Manatsoa. Makasitrakanao tsara izay mbola tsy misaratra amin'ny fampianatra Sekoly TV, Sekoly FM manerana ny Antananarivo renivohitra amin'ny andro alina. Ny vaovao ny université mandeha karatsika ny vaovao amin'izao fotoana izao. Sy eken'ireo ray aman-dreny mpianatra ny université eto Mahajanga ny famerenana ny filohan'ny université professeur Rabesa Zafera Antoine. Io no votoatin'ny fanavarana ataon'izy ireo omaly alatsinainy teny amin'ny école normale Mahabiby. Anisany takian'ireo ray aman-dreny ireo ny fampiarana ny fanapahan-kevitra izay niraisin'ireo délégation ny gouvernement izay tonga taty Mahajanga ataon'ny famahanana ny olana eo anivon'ny université izay nitarihany ministre ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-science, ny ministre ny serasera, ny ministre ny Jona, ny lehiben'ny faritra Boeny ary ny lehiben'ny district ny Mahajanga voalohany ny 12 janoary 2020 soarivo lasa teo. Amin'izao fotoana izao moa dia mbola mitohy hatrany ny fivorian-dreto ray aman-dreny ireto amin'izao tsy fametrahana ny filohan'ny université ny Mahajanga izay hiverina eo amin'ny toerana izao. Tsara jerena kosa eny anivon'ny grande université eto Mahajanga ny maromaro kokoa dia mikakala dia efa miverina miasa ireo mpiasana université amin'izao fotoana izao. Mbola araka izay moa dia misy ny loram-baovao izay voaray ary efa natokana teto ny fampianatra Sekoly TV hatrany fa mety hiverina soena eo amin'ny toerana io filohan'ny université professeur Rabesa Zafera Antoine io. Andasa ny araka izany ny mety ho toy ity raha ny université ity satria ifakiran'izay ireo mpiasa ihany koa tsy manaiky an'izay fanapahan-kevitra amin'ny fiverenana ity filo université eo amin'ny toerana ity. Izay ny vaovao azo nahavitana avy aty Mahajanga, Hervera Manatsoa ho an'itany fahitalavitra Sekoly TV sy Sekoly FM. Vaovao avy any ivelany no entintsika amaranana izao fampahalalam-baovao izao. Teratany sinoa antsoina hoe Fong Xicheng mahavita mananika 12 metatra ao anatin'ny 12 sekondra ary anisan'ireo nahazo ny diplôma ny Guinness taona 424 moa ity lehilahy ity amin'ny akingany ananany izay. Fanadidina mahakasika izay. Fong Xicheng teratany sinoa mahavita mananika 12 metatra ao anatin'ny 12 sekondra. Tsy horonan-tsara akory ity fa tena izy manoloana ireo vahoaka manotrina ny fampisehoana taony.
Fantatra amin'ny fahaizana mampiseho akingana ny teratany sinoa ary anisan'ny taranja ianarana any ampianarana ny toy izao. Tsy manairy anazy intsony avy eo ny manipisipy sy mampiasa ny tongotra aman-tanany. Antaonany maro no nanomana ny fonga ny toy izao, nampitombina tsikelikely ny alavirana vita. Tamin'ity indray mandeha ity, tratra ny tanjona napetraky ny Guinness, indray ny sendo sy nakaina kely ny lehilahy teo amin'ny 20 segondra ary dia nitoy hatramin'ny farany. Mbola tanora vatana ny lehilahy, basket sy akanjo maivana dia ampy. Ny mpanotrona azy rahateo mankahery azy tsy mijanona ka anisany manosika azy havita ilay tanjona napetrany hatray. Tsy kilalaon-jaza ny toy izao fa mahafanina no ilaina fampiasam-batana ny taonany maro, mety hatapaka ny rano sy ny fe mihitsy raha tsy mitandrina. Teknika sinoa ary anisan'ny nahalalana ny Jackie Chan mpilalao sarimihetsika malaza. Na ny azy mbola misy famerimberenana vao afaka avoaka ny horonan-tsary iray. Fankafizana no mety amin'ny toy izao fa tsy fakatahaka. Isika malagasy tokoa mantsy malaza ho pakatahaka ka tandremo sao anafitra. Dia iny zava-bita miavaka iny koa no manakatona tanteraka izao fampahalalam-baovao izao. Ankasitrany ianao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko.